Ary Andriamanitra nanao hoe, Andeha isika hamorona olona tahaka ny endritsika, araka ny tarehintsika. Ary aoka izy hanjaka amin'ny hazandrano ao amin'ny ranomasina, sy ny voro-manidina, sy ny biby fiompy, sy ny tany rehetra, ary ny biby rehetra izay mandady na mikisaka amin'ny tany. Genesisy toko voalohany, andininy faha-26. Fony namorona an'izao tontolo izao Andriamanitra dia nomena lanja ambony dia ambony ny olombelona. Hoy izy Andriamanitra tamin'i Adama sy Eva ao amin'ny Genesisy toko voalohany andininy 26. Andeha isika hamorona olona tahaka ny endritsika, araka ny tarehintsika, ary hanjaka amin'ny hazandrano amin'ny ranomasina, ny voro-manidina, ny biby fiompy, eny amin'ny tany rehetra sy ny biby rehetra izay mandady na mikisaka ambonin'ny tany. Nomen'Andriamanitra lanja farany ambony dia ambony ny olombelona satria zanak'Andriamanitra ireo. Tena zanak'Andriamanitra. Raha jerentsika ny soratra masina ao amin'ny filazantsaran'i Lioka toko fahatelo, Lioka toko fahatelo, andininy fahavalo amby telopolo, dia tanisain'Andriamanitra ao ireo tetiarana, tanisaina ao izany ireo tetiarana, dia hoy izy amin'ny andininy fahavalo amby telopolo, Lioka toko fahatelo, andininy 38, Zanak'i Enosa, zanak'i Seta, zanak'i Adama, zanak'Andriamanitra. Toerana ambony no nomena an'i Adama sy Eva, zanak'Andriamanitra. Ianao sy izaho koa zanak'Andriamanitra, manana toerana ambony ary indraindray tsy tsapantsika izay valeur na tombam-bidy omen'Andriamanitra antsika izay. Rehefa nomena an'izay laharana izay Adama sy Eva dia nanana toe-tsaina farany ambony, matanjaka izy. Nomena asa aloha izy ireo. Amin'ny Genesisy toko faharoa, andininy 15. Izao ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra, Ary Jehovah Andriamanitra nitondra an-dralehilahy ho eo amin'ny saha, ka namponina azy teo mba hiasa sy hitandrina. Nomena asa izany, miasa, mitandrina ny saha. Tsy misy olombelona hahatsiaro sambatra sy ho finaritra raha tsy olombelona manana asa. Tsy ao anatin'ny programan'Andriamanitra ny midonana anam-poana na tsy manan-katao, fa ny programan'Andriamanitra dia omen'Andriamanitra asa, hitandrina ny saha, mikarakara ny zaridainan'Andriamanitra. Ary eo amin'ny andininy faharoapolo amin'ny Genesisy toko faharoa dia ity, jereo ange ny halalin'ny saina nomen'Andriamanitra an'i Adama e. Andininy faharoapolo, dia nomen-dralehilahy anarana ny biby rehe fiompy rehetra, ny voro-manidina, mbamin'ny biby dia rehetra, nefa tsy hita izay vady sahaza ho an-dralehilahy. Ny ifantohantsika dia ny hoe ny sain'i Adama, nanome anarana ny biby rehetra. Biby fiompy aloha dia nandeha tsirairay teo, nandeha tsirairay, dia nomeny anarana, zao, zao, zao ny anarany. Tsisy diso mihitsy ary mandraka androany dia iny ny anarany. Ny bibidia rehetra, nandeha teo ny bibidia. Tsy misy diso mandrak'ity ny androany. Dia io anaran'ny bibidia izay nomen'Andriam-, nomen'i Adama anarana tany Esa Edena io, mbola anarany hatramin'ny. Nandeha ny voro-manidina araka ny karazany, dia nomena ny anarany. Nandeha ny hazandrano any anaty rano, dia nomena ny anarany. Niasa i Adama ary manan-tsaina. Nankinina tamin'i Adama sy Eva ny zavaboary rehetra. Ankehitriny koa, eo am-pelatanantsika ny zavaboary. Tsy hoe izy rehetra akory fa izay nomen'Andriamanitra antsika ihany, vokatry ny ezaka sy ny asa ataontsika, ho tantanintsika araka ny sitrapon'Andriamanitra anie izy ireny, ka ahafahantsika manome voninahitra an'Andriamanitra, ahafahantsika miahy ny fiainan'ny ankohonantsika ary ahafahantsika mahafantatra fa tena tia antsika Andriamanitra. Manana lalàna mifehy ny zavaboary, lalàna izay napetrak'Andriamanitra, koa aoka tsy ho simbaintsika ny lalàn'ny zavaboary izay nomen'Andriamanitra antsika. Voninahitra omen'Andriamanitra antsika izany, tombontsoa omen'Andriamanitra antsika izany. Hoy ny ohabolan-drazantsika manao hoe, voninahitra an-tsibìky tsy azo atao am-patam-bary. Tian'Andriamanitra ianao, tian'Andriamanitra aho, ary nomeny asa hitandrina fahendrena mba haneho ny voninahitr'Andriamanitra. Ho tanteraka aminao izany, satria zanak'Andriamanitra koa ianao, zanak'Andriamanitra mitovy amin'i Adama. Hivavaka isika. Misaotra anao Tompo tsara ô. Averinao anay aminay indray androany. Mety hadinonay fa olona ambony izahay. Nomenao lanja manokana mba hiasa sy hikarakara ny zavaboary izay nomenao anay. Omeo fahendrena ahatakarana ny fitiavanao ka hikarakarana izay nomenao anay. Tahio ny rehetra manaraka izao fandaharana izao amin'ny anaranao Jesosy Tompo. Amen.